les visionnaires rejoignent les universités membres de Gate Company International. Et vous, vous présente IBC News. Matezatol la Manulchanov i juintana azwant ka simuren dinja wamni. Matezatol Manulchanov ABC News. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Batimax vous présente ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Rui Manulchanov ABC News. Natawan karazakoditra rehetra ny savony Rui. Reko fa afaka baky anao rasefy anatra izy. Mbola tsaiko aloha atreto meritreritra hoe ano fianarana ny sy. Tsy mena mitaha amin'izany ny Uprime. Uprime manolotra ho anao ny vaovao. PEV, parcours études en France. Je vous présente IBC News. En France avec PEV. Miarabo tompoko lasy tompoko vary tonga soa indray tao anatin'ny fampalalam-baovao ny ABC amin'ity lakamisy alina fa 15 ny volana septambra 2020 ity. Manasanao mpanjana anaraka izany fampalalam-baovao izany hatramin'ny farany ity andrena isika andeha tonga dia ho arahana avy hatrana ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Ny anomboana izay ny mahakasika ny raharaha ikongo tsy ny zandary ihany no nanao ny fitifirana hoe ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena tamin'ity androany ity raha toka nisy ny fionana hatamin'ny mpanao gazety androany. Olona miisa 25 ihany koa no efa vita fanadidiana amin'ity raharaha ity ankehitriny ary ahitana zandary miisa fito ao anatiny izany. Mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray mirongatra ary mampiororo faritra maro ny tsy fandriam-pahalemana ho an'ny teto andrenivohitra sy ny manodidina omaly alina. Miisa telo ny tranga izay samy naharatrana na hanamoizana ain'olona avokoa. Lafi ny fampianarana kosa indray manambana ny itokona ny mpiasan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa mitaky ny tombontsoany. Androany dia nambena ny mpitandro filaminana ary nosavaina avokoa ireo niditra sy nivoaka ny vavady ny ministera nanomboka ny hamaraina hatramin'ny atoandro teo moa izany. Any ivelany kosa indray vaovao iraisam-pirenena raha ny marimarina kokoa tonga ao amin'ny nosy La Réunion ny variole du singe mitombo hatrany ireo mamony ainga vokatra ity aretina ity saingy tsy mbola afaka misitraka vaksiny fa nefitra izany ny aty Afrika. Dia tonga dia ho arantsika vasandry ny makasika izay. Ny toiny ny ilay fitakiana izay nataon'ny mahakasika ilay kopy faobe sy ny atao hoe fanaovana ny karapanaondro faobe no anomboana ny fampalalam-baovao omena tambikarama avokoa ireo mpandraharaha voakasika ny fanatanterahana izay famoanany kopy faobe sy ny karapanaondro faobe izay araka ny tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra tsy ampiovany ary ny fanapaha-kevitra izay efa noraisin'ny mpirakitra raha kosa nefa izandra ny fanazavan'izy ireo tamin'ity androany ity. Ny fitakiana hatramin'izay no ilaina valiny ao ny sendekara ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazety androany. Rampitso no anatanteraka fivirimbeny mpirakitra rana ny grefe moa izany izay andinihan'izy ireo ny fepetra ho raisina. Francis Arakotomanga sy Doda Randriantsoa mitondra ny fanadidiana mahakasika izay. Tafiditra ao anatin'ireo 8 sy 8 alina ahazo tampon-karama amin'ny fikirakirana amin'ny hetsika kopy sy karapanondro faobe ny mpirakitra raha araka ny tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra tsy hiverina amin'ny fanapa-keviny amin'ny fampiatoana ny asa amin'ny famoahana kopy faobe ity kosa nefa izy ireo raha nambarany androany. Tsy anaiky ny fanomezana ity tampon-karama ity izy ireo. Ny fitakiana hatramin'izay no ilan'izy ireo valiny. Indrindra aloha ilay indemnité izay omeny sy ny mpirakitra raha rehetra no ahazo an'iny fa izay voankasika le resaka jugement supplétif iny ihany. Dikan'izay a tsy mampiova ny eritreritra i mihitsy ny ampiato alohany io ary izay raha teo raha pitso fa anao assemblée générale extraordinaire ahafahana manapa-kevitra an'izay andresiny lahatra ny ankizy mihitsy izany hoe tsy mila an'io indemnité io zahay a
fa mba mifitakina eto amin'izay aloha dia mba aleo mba asiana hasiny amin'izay dia mpiraikitra raha fa tsy hoe efa manantona izay dia milaza ny fitsarana fa mazaka dona izany ngeny zavatra miatra aminay tsy resaka ray aman-dreny sy zanako izany amiko dia manjary manaitra ny amiko ilay izy satria rehefa misy zavatra atao asain'ny fanjakana atao dia fantatra hoe misy mpiraikitra raha ao izay angamba ny anay tsy manova ny hevitra ay izany io fa tsy maintsy izay no ataonay ampiato ny fanaovanay ny jugement supplétif io mila mifampiresaka izay aloha dia mila mazava tsara misy zavatra nangatahnay hatramin'izay a tsy fitakinay vaovao a miandry an'izay zahay miantso moa zareo tsara tsy miantso moa izany dia bon anazy izay fa tsy anay intsony. Isan'ireo mpiasan'ny fitsarana mandray an-tanana voalohany antota taratasy rehetra hatramin'ny amin'ny fanampiana amin'ny famoahanany didy amin'nyity hetsika ity nefa ny mpirakitra raha everina ho isan'ny andry amin'ny fanatanterana ny hetsika. Vao manomboka mandeha fotsiny dosie io a, vao manomboka iaingy dosie izany dia tsy maintsy ny grefia no mandray azy voalohany aloha, miza ny etat sy ny karazany hoe reto avy nikesy ilaina sososo mandrafitra azy, manao ny atao hoe role d'audience satria tsy alefalefa fotsiny izany fa misy numéro a ny jugement rehetra avoaka amin'ny fotoana io dia anjaran'ny grefia no mandrafitra an'izay zavatra rehetrarehetra izay. Eo amin'ny audience tsy maintsy mila assistance voalazan'ny lalàna tsy maintsy atrehan'ny mpirakitra raha ny didy a zay vao amanan-kery ary ao arinan'izay a io resaka projet ny fanjakana io a tsy maintsy avoaka io ny hoe ao amin'ny fotoana izay anaovan'ny fitsarana ny didy a dia tsy maintsy mila kofe zany zay satria ny didy mivoaka ambava fa ny atonga an'izay hosoratra azy tonga dia raisina azy tompahitana na afindrany amin'ny commune dia mitapirakitra raha zany zavatra rehetrarehetra zany. Androany tsy tratrantso ary tsy nahazona fanazavana manoloana ny fivoahan'ny tampikarama idiny teo anivon'ny smm izay isan'ny mampiatra any koa ny fanatanterahny ity hetsika ity tsy aivina fa mandina ny tetrapisio ny tokony sitraka ity akopy sy karapanondry fobe ity hetsika izay efa nosokafana tamin'ny voalohany volana septambra lasa teo no tanterahina tany manakara ary atao manerana nosy. Fa manotoana ny fivelomandreo mpiandrika ny fitrandrana fasy mainty ao Andaboiatoliara raha ny fitaraina ny mponina sehampiariana manavanana andry zareo vezy moa ny jono ankoatra ny fambolena tsy ny salasala ny tantara ny olana mianjady amin'ny mponina nandritra ny fionana tamin'ny filohan'ny fikambanana ARB andry robelona izy ireo mitatitra ny adiany tany besakoho indrindra tao anatiny izany ity fanadidiana manaraka hoarantsika ity. Miandrika sy mamboly ireo no sehampiariana iveloman'ny fokovezo. Misetra olana nefa ny sehatry ny jono ka lasa tsy mahavelona intsony. Isan'ny manohitohina izay antonasan'izy ireo izay ny resaka fitrandrahana fasy mainty ao Andaboy raha ny fitaraina ny mponina. Andan'izay manomboka manahirana ihany koa ny resaka tany ka lasa sakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena. Manampitrotraka ny tsy fahatomombana ny rano. Tsy misy tsy sahy ilaza hoe avy tsy loreo eto satria andahorinasa zay hiasan'ny tanora tsy misy na lafi ny fambolea tany malalaka midadasika eto Toliara tsisy iny rano fierena very anaty ranomasina tsy mba misy projet ny fandrakana hoe hatahoana iny rano ny tozay miararoa lasa avin'le olo eto Toliara le tanymboly amintsika miraiky izao ka ireny zany hitadiava aivahaolana. Mbola lesoka ho an'ny tanàna kosa ny aizina amin'ny elakelatrano 3 kilometatra miala ny tanàna indray vao misy jiro manazava hoy ny mponina izay tsy ny salasala mitantara ny olana mianjady amin'izy ireo nandritra ny fionana tamin'ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobelona. Isan'ny manahirana ny tanora ohatra ny lafi ny fampananana asa na misy aza ny maripahaizana tokony hamiratra amin'ny lafi ny fanatanjahantena ihany koa indrindra ny taranja baolina kitra saingy mihintsana andaharana tsy fidiny noho ny tsy fampiny ny fitaovana. Resaka fitsanjaha teky ny fitsanjaha tsisy tombontsoanay fa tombontsoan'olo ka lafa eo amin'izay zany tiako volany mba arakaraha maso avao zany hoe ala zany toera fiazana Andaboy roy satria zay ty reakinay atoy ala igny kanefa
sisy hoasa hataone sasy fa izay mandeha an'izaiky diasanay. Izay tsy anasa fa iny ty velomanay. Misehatra amin'ny asa tanana sy ny zaitra kosa ny andriambavilanitra ty antoerana. Ankoatra ny sasany izay milofo amin'ny taovolo sy ny tontolony, dia ampivoatra ny seampiariny ankamarony, saingy sakana ny resaka fampitaovana. Mahatsiaro tsy misy mpia izy ireo. Tsy misy fanjakana manohana anay, tsy ampy fitaova zahay. Izay taraina anay fidira mpianatsy henanikitia. Hitsosa tsy hita ty hitsosa. Hitombo ty jala fanjakana laha tsosa. Zahay tsy mana velomampo, tsy ampela mana diplômy aby, tsy anasa. Antoka ho an'ny fampivoarana ny fiainanimponina ny fanatsarana ny faripiainany. Miompana amin'izay indrindra ny votoatin'ny resaka ny arahana tamin'ny fikambanana ARB, Anjomara sy Rivobaovao. Tanjona iraisana tamin'ny retomponin'ny reto ny fampandrosoana olovain'ny taranaka ny aoriana. Izany makasika iny vaovao iny, ny makasika ny vaovao ikongo na ny raharaha ikongo kosa no anoizana izay fampalalam-baovao izay. Ny fahalemen'ny fahefampanjakana no mahatonga ny zon'olombelona voakitika ho ny fanazavan'ny CNID asa tamin'ity androany ity. Isan'ny antony mahatonga ny zava-nitranga tany ikongo izany raha ny fanazavana. Ankoatra izay dia miandrandra ny voan'ny valin'ny fanadihadiana ara-pitsarana ity vao miara-mahaleo tena misana ny zon'olombelona ity raha ny fanambaran'izy ireo hatrany namoaka ny tatitry ny fanadihadiana manokana izay nataony moa mikasika ity raharaha ikongo ity moa izy ireo tamin'ity androany ity araka ny fanadihadiany Fransy Arakotomanga sy Doda Randriatsoa. Raiky amby roapolo ny olana namony aina nandritra ny tifitra nataon'ireo mpitandro filaminana tamin'ny vahoaka tany Ikongo manoloana ny kazerna raha nitatitra ny fanadihadiana nataon'ny CNIDH. Ny sivy maty teony eo, ny raika ambin'ny folo maty tany amin'ny hôpitalin'ny Ikongo ary ny iray maty tany amin'ny hôpitalin'ny fanadihana. Mbola misy maratra kosa amin'ny hôpitalin'ny fanadihana raha toka efa nody avokoa ny tao Ikongo. Isan'ny niteraka resabe ny mikasika ny tifitra nataon'ny mpitandro filaminana nandritra ity tranga ity ka nisian'ireo olona vo tany amin'ny fe, ny tratra sy ny faritra hafa. Tifitra tamin'ny tongotra no nataon'ireo mpitandro filaminana raha ny fanadihana nataon'ny CNIDH tamin'ny mponina. Nisy tamin'ireo mponina kosa no nandadika antony. Nety na voatifitra azy ireo tamin'ny faritra hafa raha ny fanazavana. Takin'ny CNIDH kosa ny valin'ny fanadihadiana ara-pitsarana mikasika ity tranga ity. Takina ny voan'ny fanadihadiana enquête judiciaire amin'ity raharaha ity a ary aoka le izy mba hoentina eo anivon'ny fitsarana. Tsy atao ohatra ny tany maro voay hoe nisy olona roa ambin'ny folo natokana anakienina avy ato enina avy ato de mitifizitry mitifitifiriny miaramila maty izy roa ambin'ny folo. Heritaona tsika taty ariana tamin'ny novambra raika amby roapolo amby roa arivo zany mbola tsy fantatra hoe inona ny fepetra voaray. Tsy ho atao ohatra an'izay zany fa alao mba hoentina eo anivon'ny fitsarana ity raharaha ty a de mba ivoaka zany sy tokony mba hoe ho fantatra. Tsy manameloka n'iza n'iza ny CNIDH satria misy famotorana mandeha ary zay tany a misy ny famotorana nataon'ny gendarmerie, misy ny famotorana ataon'ny zareo anivon'ny polisy pirenena de tsy maintsy hoentiny eo anivon'ny fitsarana zany a raha ny tokony ho izy ary zay moa zany ny zavatra tokony ho atao. Ny zavatra hoe tsara tsipihana fotsiny de tokony jerena hoe atraiza zany hoe fahafahana miaro tena. Légitime défense misy pitsopitsony sy fepetra maro be zany légitime défense zany a ary eniko tsara zany fa mila jerena hoe taiza ho ay zay zavatra zay a tamin'ity raharaha ty. Raha tokana anao fadosiana mpitandro ny filaminana de aoka ho ampiarina amin'izy ireo milalàna. Raha to kosa ka hoe voamarina fa tsy misy fadosony de aoka ho avoaka ihany koa zay fa tsy hoe afenipenina fotsiny ihany. Ankoatra ireo amin'ny maty voatifitra ireo dia mpianaka voalaza fa avan'ireo olona efatra voatontonina ho nakakehy n'ilay zazavarira. Ny andohanisa vorovoro no notetetehan'ny andian'olona noho izy voalaza fa misy rohim-pihavanana. Amin'ny ankabeny tsy mbola voafehy tanteraka ny mikasika ny dina eto amintsika. Dina ifampifehezana ao amin'ity distrika ity ny koka ka antony nahabetsaka ireo amponina ny rohitra teny amin'ny kazerina. Mbola tsy voafehy amin'ny ankabeny dina misy amin'ny faritra samihafa ary mampiseho ny fahalemen'ny fahefampanjakana ny tanjaky ny dina hoy ny CNIDH. Zay ny dina sy ny fitsaram-bahoaka mahazo vahana de malemy ny fahefampanjakana
inona ny mampalema amin'ny fahefa-panjakana? Mahatsapa ny vahoaka hoe izy no mbola mahery noho ny ataontsika hoe mpitandro filaminana moa iny zany nitandroka aro ny vozana sady iny ataontsika hoe hery farany a ampisehona an'izany hoe fahefa-panjakana zany. Fa rehefa hoe mpitandro ny filaminana no ataontsika hoe toerany vahoaka ohatra nyty trangany seo tany ikongo ty, ary zay hoe matetipiseho efa nazavaiko teo moa zany hoe ampanjaka efa arova mpitandro ny filaminana de mbola alain'ny fokon'olona satria hoe antsy mahasamitifitra ny fakana olona tao amin'ny birao an'ny polisy efa nisy taloha, fakana olona ao am-ponja efa nisy taloha, de tia ao amin'ny birao an'ny gendarme indray no fakana olona satria eo zany le fokon'olona mirahina ao anatin'izay tiany zay. De hoe mony antsika malagasy hoe mifiraisankina no hery akanga maro tsy vakina ambo de tsapa ry zareo matanjaka de lasa nisan'izay ny famerenana an'izay fahefa-panjakan'izay. Raha ny amin'ny kongo manokana aloha de mila raha misokatra any ny lalany malalaka sy misosa de manampy be dia be zay zavatra izay, satria raha misy ohatra ny tranga tahaka n'io de mety vetivety any de tonga ny mpitandro ny filaminana manampy. De ao anasan'izay koa raha ohatra sika hoe iady amin'izay hoe fitsaram-bahoaka izay, mila ampiana ihany koa ny isan'ny mpitandro ny filaminana, mila ampiana ihany koa ny fampitaovana mpitandro ny filaminana, mila ampiana ihany koa mba tsy hisiny ataontsika hoe fahafatesana mpiray tanindrazana fanomezana nyireny hoe matériel de gestion de la foule ireny zany ary minon letal fitaovana tsy mahafaty betsaka ny zavatra fitaovana ampiasaina amin'nytahaka an'izany a zavatra ohatra an'ireny koa mila paritaka fa ny fanamafisana ny isan'ny mpitandro ny filaminana fampitaovana mpitandro ny filaminana de mila atao ny fomba rehetra mba tsy hampitoka monina any distrika rehetra eto Madagasikara. Mety hoe ikongo ny voankasika amin'izao fa rehefa hoe distrika mitokamonina de mety ahitana tranga tahaka an'izao avokoa. Ny makasika ny dina zay no mahatonga ny hoe ny dina mila homologation vao ampiarana, misy fampidiniana zany miaraka amin'ny pahalalana ny dina vao ampiarana zany zavatra zany. De misy raha nyresaka hoe ny dina zay hoe mampikambana an'ireo fokon'olona ireo de tsy misy a mbola tsy tonga amin'izay hoe homologation zay, ary matetika ary ny mitarika an'le hoe manao an'le koky eny an-dalana tsy hoe ampanjaka tsy hoe ray aman-dreny fa de zay hoe zay mafana fo fotsiny no miantso koka de zay tsy manaraka de mandosa azy lasa ohatra an'izay le izy. Miny manana didy sy andraikitra ihany koa zany a ireo ray aman-dreny ara-drazana satria lasa misy zavatra ataontsika hoe tsy voafe ihany. Fanedidiana mahaleo tena no nataony sehany DH hanambaran'izy ireo voarakitra ao anatin'ny lalàna ny tokony anatanterahan'izy ireo ny fanedidiana amin'ny tranga iray mahavoatohitohina ny zon'olombelona. Androany moa no nanao ny tatra mikasika izany izy ireo. Afaraka ny efa narahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo mahakasika izay raharaha ikongo izay dia tsy ny zandary irery no voakasika ity raharaha ity fa na ny polisy na ny mpandraharaha ny fonja hatany antoerana dia voakasika izany ny saiky nanoloan'ny mpanao gazety androany nambana fa tsy ny zandary irery no tifitra tamin'io fotoana io tsy olana ny atao hoe ny fametrahana komite mixte izany hoe handraisan'ny polisy anjara amin'ny fanadidiana saingy kosa tsy miankina amin'ny zandarimaria ny fanaovana izany hoetrany fanambaran'ny saigy nanoloana ny mpanao gazety androany. Na izany aza mitoy ny fanadidiana ary efa vita famotorana ny zandary misa fito tao ikongo raha ity fanadidiana manaraka ity. Fanarana ny lalàna nataony mpitandro filaminana tamin'ny fotoana ny 25 aogositra lasa teo io tao ikongo nandritra ny fiarovana ny kazerna ho ny jeneraly Serge Gelé sekretera mpanjakana miadidiny zandarimaria am-pirenena. Nisy ny tifidanitra ny fandefasana bomba mandatsa dranomaso mialoha misa sivy no maty teo ny ao izay atao anatin'ny faritra mena avokoa notsipihany androany fa tsy ny zandary irery no nitifitra tamin'ity raharaha ity. Izay zandary tao a nanampy anay polisy anakidimy ary nanampy anay penitensiara anakitelo. Tsy voandroany kongo a no nisy fanafiana komisaria tribunaly a fonja fatatsika zany jeretsika ny satsika rehefa aveo ny fanampy foana reo mpitandro filaminana reo a mifamonjy amin'ny namana amin'ny sarotra mba hiarovana hiarovana n'le toerana hiarovana n'le olona voatazona iarovana ny basim-panjakana sy ny balim-panjakana be dia be ao a iarovana ny vady aman-janona mariana
fa tsy manamary tena amin'ny fampiasana basy izy ary amin'ny tena izany fa milaza ny voalazan'ny lalàna amin'ny fampiasana basy rehefa tsy misy tokony atao fampiasana basy indray nefa n'izany a anjaran'ny olona eny any toerana mampiasa basy eto a dia miteny misy tompony andraikitra io zavatra io ekenay zany ataonay ny famotorana aloha misy tompony andraikitra koa hitsarany io raharaha io tompony andraikitra ro samihafa zany hoe ny any amin'ny fitsarana no hitsara ny aty amin'ny fikaroana fanjikan-dalàna na polisy io na gendarme na mixte na olo-kafa tsy maniana raha zay mampilamina sivy ambe efapolo ny olona efa vita fanadiadiana treto tafiditra tao anatin'ireo ny zandary misa fito akoatra izay mbola misy polisy misa dimy sy mpandraraha ny fonja misa telo tsy mbola vita fanadiadiana momba ny komite mixte kosa indray izay angatahan'ny mariny anatanterahana ny fanadiadiana nanambara ny saiky fa tsy miankina amin'ny zandary maria izany fanapa-kevitra izany manana zory eo mpitandro filamenareo iteny zavatra nitanga satria izy angeny nytifitra e dia misy antony matoa izy nytifitra anjarany manazavan'izay ary zo ny tanteraka eo anatrehan'ny lalàna fa averiko indray tsy mitsara atsika eto fa misy raha fipitsarana tokony anao an'izay procureur zany efa nahery fa misy zavatra tsy mety any a satria misy olona voatazonao tokony aterina any aminy a dia nandefa ranfort izy atreo hitako ara-dalàna tsy misy olana tsy misy olana fa raha le namana ny teny hoe satria maromaro a olona manampahaizana daolo ny teny hoe tsy tokony gendarme ino anao anketiny io za d'accord marina zany fa diso ve ny gendarmeri raha nanao ny ankety aloha zay kosa mba ataoko aminareo inona ny fahadisoany gendarmeri raha nanao ny ankety izy ka raha diso izy dia azo tsaraina ihany koa fa ny mety de hoe azo tsiraisina io afaka ataon'ny procureur hoe aa tsy gendarmeri manao ny ankety fa atao mixte io na olona avy any Antananarivo na hoe polisy fotsiny ankoatran'izany manko tsy hitako tsony satria penetransiara tsy afaka anao ankety na ny inspecteur général maro ireo milaza fa mahalala ny raharaha ikongo tokony isy pirofatrany anefa ny hevitra entina mahakasika izany azo ny osoroana ihany koa initrangindry raha nisy ny fifampiresahana sy saminanara-dalàna isika ho iantrany ny saiky mitoy ny fanadiadiana mahakasika ny raharaha ikongo nisy moa androany ny fionana tamin'ny mpano gazety niarana tamin'ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimaria ampirenena izay nitondrany fanazavana sy pirofo mahakasika ny momba ny raharaha ikongo teo ankilan'izay niresaka momba ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana akapobeany ihany koa izay mirongatra kehitriny ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimaria ampirenena mieritreritra ve ianao fa izao tsy fandriam-pahalemana zao dia zao fitondrana zao no navoa azy tsia diso ianao satria ny fandriam-pahalemana dia ohatra ny aretina nisy ny androany ary nandray izy miemotra kely fa mitranga ihany izy nanana olana ara-pitaovana foana tsika hatramin'izay tsy lavina zany olona avy anay vavatenina milamina tsara ny olona any a be tsy misaraka izy fa niaro ny ombony olona any amin'ny faritry mena be izy a de maty tsisy mamoaka an'izany tsisy miaraory amin'izany malagasy reo ny zanany kamboty ao rivolomamo ka ianao ve miteny amiko hoe titanindrazany ianao satria androany misy kongo dia matraka anao ny gendarmeri ataovy liberté libre anao fa malagasy ianao le gendarme avy any vavatenina tsy ombin'ny dada tony io tsy ombin'ny dada be iny fa ombin'ny mpiretanindrazana aminy satria asany tokoa zany fa maty izy zay vao tafaverina ny ombin'iny olo iny na ratra izy na eo azany tsy fahampin'ny fitaovana miasa ny zandary anenjehana ny mpanao ratsy hoy ny saiky ho avy tsy ho ela ihany koa ireo fitaovana efa nampanantenaina iadiana amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay ho andresaka kidina mpinina indray noresahany manokana ny mahakasika ny zaza varira misy ny fampiasam-bola goavana anetsehana ny mpitandro filaminana izay efa nahazahoana vokatra raha ny fanazavana trany tsy fandriam-pahalemana kosa indray izany hoe mifampitohy amin'izay raharaha izay hatrany moa saingy hoe mahakasika izay tsy fandriam-pahalemana izay mandry anjiranantsy ny vahoaka mirongatra ny asa hafakana ankery ny fanaindana famonoan'olona sy ny fanafihana efa saika manerana ny Madagasikara moa izany ho any teto Antananarivo renivohitra manokana omaly alina dia tranga tsy fandriam-pahalemana telo no niseho tamin'ny toerana telo samihafa naharatrana sy nahafatesan'olona avokoa izy ireo raha ny fanadidiana ny hoentin'ny finaritra Rakotomanina sy Anja Ramananjoelina.
Sakay isan'andro dia ahitana fitarainana sy tatitra avy amin'ny mpitandro ny filaminana trany, manoloana ny tsifandriam-pahalemana sy asandahalo amin'ny faritra samihafa manerana nosy. Tsy mifidy fotoana sy ora intsondro dia olamana tanteraka ny asa ratsiny. Rasipatra avokoa na ireo anaty fitateram-bahoaka, na ireo ao an-trano, na ireo eny an-dalambe. Toy ny omaly teto Antananarivon'ny vohitra sy ny manodidina, tranga telo no niseho, dia nivandry izay nahafatesana vehivavy iray. Voaendaka sy voaolana ary novonoina tamin'ny fomba feno bibiana ny tovovavy iray, avoraka amin'ny 20 taona omaly ariva. Raha ny loharanom-baovao, feno tsato-kantsy ny vatan'ity vehivavy ity. Tamin'ny ora fahatapahan-jiro no nisehon'ny loza hoy ireo manodidina. Efa misokatra kosa ny fanadidiana mahakasika azy ity, ao ny mpitandro ny filaminana tonga ny jerin'ny zava-nitranga teny an-toerana. Mbola alina ihany teny ampitatafika. Fifandonana teo amin'ireo jiolany kasanao fanafihana sy ny mpitandro ny filaminana, nandritra ny fisafoana nataon'ny zandarimariam-pirenena no nahatratrarana azy ireo raha ny angom-baovao. Mahery ny folo ireo jiolahy izay efa nosakana ny mpitandro ny filaminana ho adiadiana, saingy nanohatra sy nitifitra avy hatrany. Vokany, efatra tamin'izy ireo no namony ainy, ny ambony kosa tafapolitsaka ary mbola karona hatramin'izao. Nahitana basipoleta sy basom-borona ireo jiolahy vao tifitra ireo raha ny angom-baovao avy amin'ny zandary hatrany. Efa misy ny sakana tao mba hahafahana mpisambotra ireo jiolahy tafapolitsaka ho hatrany ny fanazavana. Omaly ihany teny lafy, vila iray no lasibatry ny dahalo misy enina ny tapedina. Olona roa no naratra vokatra izany ary nisy olona iray namony ainy araka ny angom-baovao navoakan'ny gazety iray androany. Tsy nisy lasa ny entana sy vola. Raha ny fanazavana, ny fisin'ny olona tonga avy nandeha lavitra amonjy fodiana tao amin'ity tokantrano ity tamin'iray ora sy sasany maraina no nanaitra ireo jiolahy ka nanosiran'izy ireo. Minitra vitsy taorian'izay vao tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana, nanao ny fikaroana miaraka amin'ny alika mpitsongodia. Atreto, mbola mitohy ny fanadihadiana. Ankoatra ireo fanafihana, efa mahasamy miditra anaty zotra fitateram-bahoaka miaraka amin'ny zava-miaranitra ireo mpanendaka. Bus iray no tratra omaly tokony tamin'ny 7:30 teny Anosibe. Ireo olona nipetraka tany aoriana lasibatra raha ny fampitam-baovao. Lasan'izy ireo tamin'izany ny finday sy ireo poketra an'ireo olona misa enina. Ankoatra ny eto an-drenivohitra, mikaikaika ihany koa ny any amin'ny faritra toy ny Aotolanaro araka ny fampitam-baovao navoakan'ny gazety mpiseho isan'andro. Manjaka ny asandahalo, ny alabotry isan-karazany, ny mpanao no tena alain'izy ireo ny fitarainandreo mponina any an-toerana. Ankilany, efa zary fiainana andavanandro ny mponina ny fakanan-keriny any amin'ny faritra loatra Mangoro. Miroro noho izany ny mponina, efa mahavita mandefa afatra fampilazana mialoha amin'ireo olona kendreny ireo dahalo mpakan-keriny. Miantso hatrany ny fiara-miasa amin'ny vahoaka kosa manoloana izany mpitandro ny filaminana raha ny nambaran'izy ireo. Tsy mitsahatra ny mitaraina kosa ny mponina, saingy toerana mafana amin'ny asan-jiolahy avokoa amin'izao, na ireo toerana be olona na any amin'ireo lalan-kely sy toerana mangina. Lasipatra na tanàn-dehibe na any ambanivohitra, rehefa tsy fanendana sy fanafihana ary fandrobana, dia resaka vonolona mifandray amin'ny alatra voamaso sy taovany mampihororo ny andavanandro ny vahoaka malagasy saika manerana ny nosy. Mialohan'ny idirana amin'ny dokam-barotra, mbola mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana ihany no anohizana izay fampahalalam-baovao izay manao antsoaviny mba hanampiana fitaovana na basy na fiara ny mpitandro filaminana ny ao amin'ny kommune misy azy ny ben'ny tanàna teo aloha ny Bekopaka manoloana tsy fandriam-pahalemana any an-toerana raha ny fanazavany. Miezaka ny manome vahaolana ny fanjakana, tsy lavina moa izany. Hoy kosa ny teo anivon'ny fikambanana Mahadaomby androany saingy tip-topy ka tsy maharitra izay vahaolana izay ka ny ankamaroan'izy ireo raha ny fanehokevitra. Raha toy izao ny fanadihadiana mahakasika izay. Andrasana kehitriny ny fanatanterahana ireo fampanantenana tao anatin'ny velorano momba ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Santionana amin'izany ny fiara tsy mataho-dalana mandeha ambony rano sy ny miandrika tendrombohitra, eo ihany koa ny drôna manaraka dahalo, pisonomby iadiana amin'ny alatr'omby. Tsy mbola tanteraka aloha ireo hatramin'izao. Ho an'ny fikambanana mpiompiomby misehatra ao anatin'ny faritra Bongolava ary Melaka eo anivon'ny Mahadaomby, vahaolana maimaika tsy mamahany tena zava-misy any fotony ihany aloha no misy ankehitriny raha ny fanazavana. Dia izay anton'izay indrindra zany notolanan'ilay vahaolana fa misy vaovaha, fa misy tena mbola tsy vaovaha. Lasa ny famahana olana amin'izao manko zany lasa vahaolana tip-top zany no aroa, satria tip-top no nomen'ny fanjakana fa le tena fond le problème mbola eo am-pandaninana an'le fiadiana zany amin'ny loby igny. Solution moa misy koa moa zany anatin'le izy koa misy hoe misy koa tompona ndraiky mpanjakana zay
anisany miteraka olana koa anatin'ilay firesaka omby eto Madagasikara zany. Misy ireo tomponandrim-panjakana zay mety manimbatsimba nareo asan'ny fiompiana. Zay anton'izay koa anisany anankiray sakana tsy afahana manatratra an'ilay tanjona. De ny famanana sandalo aloha zany zay tena miezaka tanteraka satria miezaka manao an'ilay fifanaraham-piaramiasa tamin'ny tafika malagasy eo amin'ny fanaovana nyresaka ombompiana sy ombom-batra. Fa hany anankiray olana ihany koa anatin'ilay izy de ny fitsabatsaba ny olom-bofidy ao anatin'ny fanatanterahana ny asa satria lasa misy olom-boteny sy olom-bofidy zay manararoam-pahefana. Raha ny zava-misy ankehitriny tsy ampy fitaovana ireo mpitandro filaminana ary mbola manamafy izany ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimariam-pirenena tamin'nyity androany ity. Isan'ny lesoka izay manome vanany asandalo amin'ireo faritra hafa izany na ireo faritra lavitra indrina raha ny fanazavana. Hetaheta ny mpitandro filaminana agny sy ny vahoaka agny de fitaovana toy ny fiara na farafaratsy ny moto de fanamafisana isan'ny mpitandro filaminana ny maromarina kokoa zay iara hiasa amin'ny fokon'olona. Any any misy ataontsika hoe circonscription ny bekopaka zany misy bevata zany nefa gendarme vitsy ao anatin'ny brigade misahana an'izany. Toraka zany koa misy dasy tsy haiko na dasy moa miaramila zay mipetraka bekopaka henina isan'izy ireo nefa jerentsika fa 100 kilometatra tsy mampitohy ny bekopaka sy Belosurtsurubina amin'ny lafin'ny fizahantany resako zay le lalana zany na ny taxi brosy de tsy mahasa mandeha zany ny transporteur mpitatitra rehetra amin'izao na ny camion mpitondra PPN na ny taxi brosy raha tsy mitondra karazana hoe escorte mpitandro filaminana ho an'ireo. Jerentsika fa tena manaro sarotra zany zay zavatra zay ka zahay zany mila vahaolana maharitra apetraky ny fanjakana maninona moa raha ohatra hoe misy fiara katikatra anankiray zay anaovan'ireo mpitandro filaminana reo patrouille 20-20 amin'ny toerana mino zahay fa permanent zany solution zay. Mety hampihemotra ny mpizahatany maro izay atokony ho tonga eto amintsika ihany koa ity tranga tsy fandriam-pahalemana mahazo vahana amin'ny faritra maro ity raha tsy voafehy tranga farany manodidina izay fizahantany izay ohatra ny fanafihan-dalo tamin'ny 5 septambra lasa teo nahazo ny mpisera di iray izy izay niaraka tamin'ny be ny tanàna ny bekopaka sy ny tompona andraikitra teo anivon'ny Madagasikara National Park 10 kilometatra miala ny bekopaka. Naratra voatifitra tamin'izany ilay mpisera di ka mbola any amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao. Na manao ny aintsy ho zavatra aza ny mpitandro filaminana any an-toerana mbola mipetraka olana ny tsy fahampin'ny olona sy ny fitaovana hoy hatrany ny fanehokevitra. Miverina eto amin'ny fampalalam-bavao isika ny lafin'ny fampianarana no anoizana ny izay tapany faharoa ny fampalalam-bavao izay manambara ny tokony afaka 8:40 ny sendikan'ny mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa tamin'ity androany ity horaikitra izany raha toa ka tsy voavaly ny fitakiana izy ireo. Naraisin'ny ministra ifampiresaka ny biraon'ny sendika tsy hakanavaka ao anatin'izany naneho ny firaisankina ireo mpiasa androany nanao fivorimbe tamin'ny toerana ivelan'ny toeram-piasana no ny hanaoty izay niveau. Laminina kosa ny fizarana ny vatsim-pianarana izay nanomboka tamin'ity androany ity araka ny tetiandro izay efa napetraka moa izany ary ny anja Andriantsoa sy Jinara Jonarsoa no mitondra ny fanadidiana makasika izay. Fitakina ny indemnité de technicité famadiana ny mpiasan'ny fitoeram-pikaroana au budget général ny tokony anaovana ny fampiakarana karama araka ny diplôma farany ananan'ny mpiasa. Fanoeran'ireo voalaza fa tsindry azolena miatra mpiasa ataondreo lehibe ho anivo ministeran'ny fampianarana ambony. Ireo ny fitakina ataon'ny syndikan'ny mpiasa amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony tsy nisy valiny ireo fitakina ireo hatreto. Naneho firaisankina ny mpiasa tamin'ny alalan'ny syndika nilaza mazava fa itokony izy ireo afaka 8:40 raha tsy misy valiny fifampiresahany bron syndika rehetra sy ny tomponandraikitra raha ny fanazavana. Ireo mpitarika syndika izay tsy nitonona anarana no mitondra fanazavana 48 heures na 8:40 préavis amin'ny tomponandraikitra mahefa rehetra fa afaka 8:40 izahay dia hitokona tompoko lahy sy tompoko vavy. Nilaza ireto syndika ireto fa ara-dalàna ny fijoroana izy ireo fa tsy arak'izay resaka voizina. Tsekena ny fanaovana ramatahora sy fanenjehana amin'ny tsirarin'ny syndika izy ireo izay manaraka ny lalàna fanaovana fitakiana raha ny fanazavana. Ny fifampiresahana satria ny andro izahay 8:70 lasa izahay ny andrandro fifampiresahana amahana ny olana gaga ny tena fa toa hery famiretana fampitahorana
convocation avy amin'ny gendarme androany amin'ny roa no azony président sy ny vice-président convocation hoany amin'ny DRHS no azony menace amin'ny fanapahan-karama no azony SGA ny syndicat gaga ihany zahay hoe ray aman-dreny ve no mitondra ny ministère ny enseignement supérieur sa inona sociologue ve olon'ny fiarahamonina ve mipetraka ny fanontaniana ka raha nisy io tsy famalinana io zavatra io dia nanapa-kevitra zahay fa anao fivoriam-be afantarana ny tohony ny fitakiana zay atao ataonay a ao anatin'ny asentin'ny ministère zay nampafantarinay ny tompony andraikitra rehetra mialoha kanefa dia no lavony zareo zany fa hoe sy nafeno a roa amin'ny fetipolo ora ny fangatahana ekenay fa marina zany satria zahay dia olo tandalàna dia nanapa-kevitra amin'ny fotoana fohy izahay a fandao a hifindra aty amin'ny mongote andrefanamboajanahary a ny fivoriana zay ataotsika raha ny zavanisy androany vo marainy ireo mpiasa dia ny famory teo an-tokotanin'ny ministera ary ny fampitoana tany amin'ny toerana ivelan'ny toeram-piasana satria voararany fivorivoriana atao ao an-toerana araka ny notin'ny voaka nosavaina avokoa ireo niditra sy ny voaka teto amin'ny ministera ny fampianarana ambony androany nihidi ny vavahady ary nahitana mpitandro filaminana ny manodidina tsy nisy tompona andraikitra avy amin'ny ministera afaka nanontaninana nanome fanazavana mahakasika izany rehetra izany kosa aloha androany miandry ny tohiany izany lafi ny fahasalamana kosa no anoizana ny fampalalam-bavao mbola ambany tany olona manao nanao vaksiny covid-19 any amin'ny faritra antsinanana hoy ny governoran'ny faritra di ray faingo 500 izany amin'ireo distrika sasany ao an-toerana nahatratra ny tanjona ho tompon-daka amin'ny fandrisihana ny olona anao vaksiny ao anatin'ny 100 anaovam-baksiny ny faritra raha ny nambarany sy nanoloana ny mpandrindra ny fiara-miasa manerantany ho an'ny fanatanterahana ny vaksiny covid-19 araka ity fanadidiana nentin'ny finaritra rakotomanina sy ianjara mananjoelina ity mbola mbanitra ho an'ny faritra tsinanana manokana ny tapahanaovam-baksiny covid-19 amin'izao distrika efatra ihany no ahitana tambony hatrany amin'ny 80% hoy ny governoran'ny faritra tsy misy afa-tsy iray faingo 500 kosa ho any ireo distrika sasany anao fanentanana ry ezaka anatratra ny tanjona ny eo anivony faritra amin'ny fanentanana isaky ny distrika sy ny fokontany atao anatin'ny hetsika 100 ho an'ny fanaovam-baksiny covid-19 raha no nambarany governora mila mandresy lahatra ary fitaratra ho izyny manampahefana isatsokajiny malohana ny vahoaka tantaniny mba hamparisika ny olona anao vaksiny faritra tsinanana dia niarahantsika rehetra mahalala fa nanomboka tamin'ny taona 2020 dia efa nanomboka tamin'izany ady tamin'ny covid satria teto amintsika no agnisany hoe fohibeny zany ady tamin'ny covid zany tonga antsika ny any amin'ny fahatsapana hoe somary mbola ambany ny tahany olona vita vaksiny amin'ny covid-19 atao agnatin'ny faritra tsinanana dia raisintsika ny andraikitra ho raisintsika ny andraikitra satria fantatra fa tsy mety amintsika ty amin'ny faritra tsinanana ny mbola iregnany regny aretina regny ndraika ka ampikatso ny toekarenantsika tsy hahafahantsika magnano ny velontegnantsika andavanandro mbola 500 ny tapahanaovam-baksiny eto Madagasikara amin'izao tsy ampin'ny fanentanana noho ny mpandrindra ny fiaramiasa maneran-tany ho an'ny fanatanterana ny vaksiny covid-19 izay tonga mitsidika ny Madagasikara tanjona petraka ho an'ny Madagasikara ny anatratra ndraiky amin'ny 50% amin'ny tapahanaovam-baksiny hatramin'ny taona ho avy raha ny fanazavany nambarany mpandrindra ny fiaramiasa maneran-tany ho an'ny fanatanterana ny vaksiny covid-19 fa ny mpanao politika ny mpitarika ny anivon'ny fiarahamonina sy ny toeram-pivavahana no entanina olohany amin'ny fandresena lahatra ny vahoaka iroso amin'ny fanaovam-baksiny ny antso ny vondrona sy fikambanana maneran-tany ihany koa izy mba hiaraiasa amin'ny Madagasikara manolon'izany je présente un partenariat qui rassemble l'UNICEF, l'OMS, la GAVI, la Banque mondiale, l'USAID, la Croix-Rouge et d'autres partenaires pour soutenir des pays tels que le Madagascar pour l'administration des vaccins contre la COVID. La pandémie de la COVID a eu un impact terrible sur le monde en entier, y compris le Madagascar. Et pour sortir de cette situation, pour que le pays
pays puisse recouvrir tout son essor économique, il est essentiel de se faire vacciner contre la COVID. C'est une question sanitaire, mais c'est aussi une question économique. Le pays s'est engagé à vacciner toutes les personnes adultes sur le territoire national, ou 50% de la population. Nous sommes actuellement à 5% de couverture nationalement et nous sommes là pour appuyer le pays pour arriver de 5 à 50%. Nous demandons que les leaders politiques, religieux et communautaires participent à cet effort et encouragent la population à se faire vacciner. Ao amin'ny faritra Antsinanana moa no hanatanterahana ny zato andro ho an'ny fanaovana vaksiny COVID-19 taorian'ny Majunga izay efa nahavita izany. Lafiny toetr'andro kosa indray mbola itony antsika ao anatin'ny telo andro raha ny fanazavana nomen'ny mpamantatra ny toetry ny andro tamin'ity androany ity. Andrahoana ho an'ny Analamanga sy ny tapany maraina ny sabotsy izao noho ny fikorontanin'ny atmosfera any atsimon'ny nosy iny moa izany. Manomboka miroso any amin'ny lohataona kosa isika ankehitrindra ny fanazavana. Finaritra Rakotomanina sy Anjara Mananjoelina. Raha ny tombana nomen'ny mpamantatra ny toetry ny andro manomboka androany no hiditra tsikelikely amin'ny lohataona isika, na izany aza mbola iaina anatin'ny atsika isika tao anatin'ny telo andro noho ny fikorontana ny atmosfera. Ho an'ny androany, 5°C no maripana farany amarindrindra ho an'ny Analamanga raha toka 20°C ny ambony indrindra. Ny sabotsy zao kosa no andrahoana vokatra izay ny tapany maraina eto Analamanga raha toka hafana ny tapany ariva. Ankilany, ahazorana arahana kotrobaratra ny any atsimon'ny nosy ho an'ny rampitso fisabotsy. Ho an'ny herinandro manaraka kosa, 5 volanandro ririnina sy ny lohataona hatramin'ny fiafaran'ny volana septambra. Ahatratra hatrany amin'ny 8°C ny maripana farany ambany raha toka 4°C kosa ny maripana farany ambony. Ao anatin'ny 2 herinandro araka izany no hiatrehantsika ny vanim-potoana manasara-taona hivadiana tanteraka ny amin'ny lohataona ny volana oktobra raha ny fanazavana no eny mpamantatra ny toetry ny andro androany. Lozam-pifamoivozana kosa indray tsy mbola tratra ny tanjona amin'ny fampianana ny lozam-pifamoivozana amin'ny lalam-pirenena. Hanangingina ny fanentanana ataorin'ny fahavitan'ireo fionambe maro samihafa moa izany sy ny fotoam-pialatsasatra vokany. Matetim-pitranga indray ny lozam-pifamoivozana nanomboka tamin'ity herinandro ity ho an'ny omaly dia efa nahatratra roa ny lozam-pifamoivozana niseho tamin'ny lalam-pirenena fahefatra. Ohatra dia olona telo no maty vokatry ny fifandonan'ny moto iray sy ny fiara kely iray noho ny fandehanana mafy no antony, ka tsy nahafehezan'ny familiana intsony tamin'ity mpamiliny fiara ity rehefa nifanena tamin'ny moto iray teo amin'ny fiolanana. Tamin'ny lalam-pirenena fahasivy kosa indray dia fiara sprinter iray no nivadika vokatry ny fandehanana mafy hatrany. Olona fito no naratra mafy ary tsy nisy ny ainana fohy androany. Tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra ihany koa dia fiara mpitatitra iray no nivadika raha ny angim-bavao ny ala ny fiara iray izay fototra nandritra ny fitaritan'ny fiarabe azy tamin'ity sprinter ity ka nivadika avy hatrany. Tsy nisy kosa ny ainana fohy ho an'ity farany ity. Manentana hatrany ny fahamalinana ho antsika mpampiasa lalana moa isorohana izany loza izany. Fa ny lafiny fanatanjahantena kosa no anoizana izay tsy isany hiatrika ny lalao ataon'ny bare ny Madagasikara amin'ny 5/20 ny volana septambra izao any Maroc i Bapasy Silvio sy Mamy Gervin hoy ny mpanazatra Nicolas Dupuis androany. Lalao tournoi à Maroc capitale du football africain izy ity. Efa voatendry kosa ireo mpilalao izay isolo azy ireo raha ny fanazavana hatrany izay ahitana ny Datsir Berajo ary Tantely Antoine. Ho an'ny Silvio ny ratra mahazo azo no antony nahatonga ny tsy fahafahany ilao amin'io fotoana io. Tsy mbola fantatra kosa ankilan'izay ny antony ho an'ireo mpilalao roa hafa izay anijanona ireo. Ao amin'ny kianja El Bashir Mohamedia moa no anaovana izay lalao ifanandrinana amin'ny Congo Brazzaville izay ny 4/20 izao io. Ny 7/20 kosa no hiatrika ny lalao iarahana amin'ny Benin Barreny Madagasikara any an-toerana izay hatrany. Ny alatsinainy 5/10 izao ny delegasiona malagasy no iainga raha ny hanambara ny federasiona.
fa izay fotodrafitrasa ory ny fiangonana ortodoxe eto Madagasikara dia hijanona ho an'ny taranaka faramandimby ary hanasoa ny vahoaka ho ny Papa Theodoros roa nandritra ny halahateny tamin'ny fitokanana ny sekoly vaovao na orony ity fiangonana ity teny andoran'ny fotsy teny tamin'ny ity androany ity fitokanana sekoly ary mahafeno ny fepetra tahaka an'ireny sekoly any ivelany ireny izany hoe manaraka raha ny fanazavana sy ny fanadina hatrany moa raha ny noetiny ary ny anja Andriatsosy Zina Rajaonarisoa. Tsy ambanjavatra ny fanabiazana ho an'ny fiangonana ortodoxa. Porofon'izany ity fotodrafitra saraitra nahorin'izy ireo eto andoran'ny fotsy ity. Trano lehibe mazaka mpianatra 700. Misy toerana famakim-boky, fisakafoanana ary toerana fanaovana fanatanjahantena tena raitra. 50 eo ireo sekoly ortodoxa eto Madagasikara. Manaraka ny fenitra ilaina amin'ny fanabiazana avokoa izany raha ny fanazavana. Araka ny nanarantsika azy teo an, totoza soma tsara ny fanokanana ny Akademia Platonie, lycée izy ity, lycée jumelé izany hoe ahitana klasy an hatrany amin'ny préscolaire niveau 1 na hoe école primaire, ny secondaire ary ny miafara amin'ny lycée. Miavaka manokana amin'izay sekoly rehetrarehetra ananany fiangonana ortodoxe ity sekoly ity satria izy irery aloha treto no mpiasa ny sistema français ny fampianarana programme mpampianarana zay atao ao ary tsy mipetraka amin'ny hoe sistema fotsiny fa hamoaka ny ankizy mba hanana ny diplôma français. Isokatra ho an'ny rehetra ity sekoly ity ary efa andray mpianatra sahady amin'ity taom-pianarana ity. Ny fiangonana ortodoxa dia mitaiza ny olona rehetrarehetra mba misokatra ho an'ny olona rehetrarehetra ka ny sekoly zany tsy mialon-javy, tsy manavaka finoana, tsy manavaka saranga fa ho an'izay afaka mifanaraka amin'ny tompon'andraikitra dia afaka manofo fanabiazana eto daholo. Ny lycée efa misy lycée lehibe dia lehibe ao Toliara, Betamena Toliara, dia misy lycée koa eto ny CEGE dia any ambanivohitra any efa mipatritika any ambanivohitra any. Natao hanasoavana ny malagasy ny fotodrafitrasa tsara taretahaka itony sekoly itony. Nitsodrano ny mpampianatra isahana ny fanabiazana eto ny Papa Theodoros II. Totosandroany ny lanonana nitokanana ity sekoly ity natrehany manam-pahefana isatsokajiny. Dia iny ihany koa ny vadiantsika amin'ny maresaka any ivelany miverina mafana indray ny ady fanandrinany tafiky Arménie sy Azerbaïdjan amin'izao fotoana izao hanamoizana hain'olona mahery ny 50 izany tao anatin'ny roa andro monja moa tao anatin'izay ady ny fandonin'ny fanandrinany roa tonta izay ady roa samihafa izany no mitranga any amin'ireo firenena tao anatin'ny firaisambe sovietika amin'izao fotoana izao araka ity fanadidiana ity. Les soldats azerbaïdjanais ny an'ny Rosia sy Ukraine tsita izay fomba hifehezana azy mipoaka ihany koa ny adiny Arménie sy Azerbaïdjan ity. Nanomboka ny alatsinainy alina teo ny fanafihana teo amin'ny roa tonta eo amin'ny sisintany mampisaraka ireto firenena roa ireto. Ny amafy izany omaly tafakatra hatramin'ny 50 isan'ireo namoy ny ainy. Groupe de sabotage izany hoe vondrona mpisopatra ireo tafika Arménie hoy ny ministeran'ny fiarovam-pirenena Azerbaïdjan. Nilaza izy ireo fa i Armenia no nanafika mialoha ary tsy maintsy mamaly izy ireo. Ny Prime Ministre Armeniana indray nilaza fa tsy marina ny vaovao aparitaka Azerbaïdjan hoe izahay no niantsy ady. Mifamadika amin'izay ny tena zava-misy. Tsy voazao moa ity ady ny Armenia sy Azerbaïdjan ity fa lonilony efa mampolo taonany maro. Samy fanjakana tao anatin'ny firaisambe sovietika izy ireo teo aloha rehefa rava ny firaisambe sovietika dia ny fandroitana ny faritry ny sisintany. Misy ny toerana antsoina hoe Haut-Karabakh, io no ny fandroitan'ny roa tonta. Teratany Armeniana ny maro anisa amin'ny mponinao kanefa voafaritra ho anatin'ny sisintanin'ny Azerbaïdjan io toerana io. Efa nisy fanambarana ny fahaleovantena ny Haut-Karabakh tamin'ny taona 1977. Vao mainka ny hamafy ny fifandonana. Izay ilaina antsoina hoe Guerre du Lac Caucase. Izany hoe mitovitovy endrika amin'ny adin'ny Rosia sy Ukraine amin'izao fotoana ihany ny antony ity fifandonana eo amin'ny Armenia sy Azerbaïdjan ity. Tamin'ny taona 2018 no nisy fifandonana mafarany teo amin'ny roa tonta namoizana hain'olona hatramin'ny 500 tamin'izany fotoana io izy manomboka miverina kehitriny io indray.
miantso fifanoanana amin'ny Rosia i Azerbaijan, miantso firenena maro toy ny ao amin'ny vondrony Eropianina sy Etazonia, etsika ihany koa i Armenia. I Rosia milaza fa mbola sahirana amin'ny adiny sy Ukraine. Ireo firenena hafa ihany koa matahotra ny hiditra amin'ity ady ity. Ny azon'izy ireo atao dia ny miantso fitoniana eo amin'ny rotonda. Any Frantsa kosa indray miverina mahazovana indray ny firehetana ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Ny faritra Gironde no tena lasibatry ny afo amin'izao fotoana izao. Tamin'ny talata hariva teo fotsiny dia manodidina ny 500 sy arivo hektara ny ala efa kilan'ny afo ary 7.7 sy 200 sy 3 hektara ny fitambarany izany nanomboka ny alatsinainy no makaty moa izany manodidina ny 70 sy 500 ireo olona no efa nafindra toerana nanomboka izay alatsinainy izay hatrany ratsivina tamin'ny volana Jolay teo no efa nandravarava tao amin'ny faritra Gironde ny afo ary 3 ala hektara ny velaratany simba tao anatiny izany ity firehetana ao Frantsa ity izay mitarika hafanana be ihany koa. Misy fotoana izay hafanana izay dia tafiakatra hatrany amin'ny 7.5 degré Celsius ny maripana ao Bordeaux sy ny manodidina izany hafanana tsy mbola nisy hatramin'ny taona 7.8 sy 700 sy arivo moa izany. Fa maresaka ny ivelany izany maresaka maneran-tany moa ny maromarina kokoa fivoaran'ny momba ny ilay variole du singe dia misy tranga vaovao voamarina tatsy amin'ny nosy La Réunion omaly mitombo hatrany isan'ireo matin'ny aretina ty Afrika raha ny vaovao mivoaka isan'andro vaovao makasika izay aretina izay ilay vaksiny etimiady izay tsy mbola misy firenena afrikana ny sitraka izany atreto arantsika toy izao ny antsipiriana izay. Tafiditra ahina ihana ka ty amin'ny ronosy ao anatin'ny ranomasimbe indianina ny variole du singe. Tranga voalohany voamarina ny tao La Réunion omaly, lehilahy lehibe iray no voakasika vo avy nivahiny tany amin'ny tanàn-dehibe iray. Nahitana soritra retina ary nentina natao fitiliana dia voamarina fa variole du singe no mahazo azy. Natoka monina ao amin'ny trano fonenana izy amin'izao ary raha maso akaiky kosa ireo olona nifanerasera taminy. Firenena maro aty Afrika no efa hitana ity valana retina ity amin'izao fotoana izao efa nisy ny namony ainy. Ny fivoarany tarehimarika azo antoka moa tsy misy tatitra loatra isan'andro toy ny tamin'ny fotoan'ny COVID-19. Tamin'ny volana Jolay teo rehefa nanomboka ny paritaka ity aretina ity dia nilazany teo anivony OMS fa lasa urgence mondiale izy io izany hoe amehana iraisam-pirenena. Nisy ny fampanantenana tamin'izany fotoana hoe anolotra vaksiny ho an'ireo firenena afrikanina enti miady amin'izany satria firenena afrikanina no tena nahitana tranga maro tamin'izany fotoana. Hatramin'izao anefa tsy misy nafatra iray amin'io vaksiny io mbola voaray ho an'ireo firenena ty Afrika manao famairana ireo tompona andraikitry ny fahasalamana ty Afrika. Dia iny vaovao mahakasika ny variole du singe iny ihany koa no entinay manakatona ny fampalalam-bavoaka tamin'ity alakamisy fa 5/10 ny volana septambra ity ankasitrahana fiainanao naraka izany fampalalam-bavao izany hatramin'ny farany tenako dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rampitso indray veloma tompoko. Batimax vous a présenté ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Matezatol, la Manuel Chanao, il est en train de se faire un peu de temps. Matezatol, Manuel Chanao, ABC News. Oui, Manuel Chanao, ABC News. Natawan Karazakutcharit en savon rui. PEF, parcours études en France. Ça vous a présenté IBC News. France avec PEF. Soufatern Fokoko, Satfo Fatatsar, Smilam Sairanatun Talunsu. Vokoko Nanultawanoteo, IBC News. Dima Poulom Satoriar Futsun.